Sonanao mbola miaraka aminay ny tapany faharoa no aroso aminao anarahana ny zanam-pandarana izay efa natolotra teo. Ety ankoa i Francis Turbo miaraka amintsika miarabanao. Ya salama tsara miarabany Jerry ary ny fialantsiny moa efa nataony namana teo no fahatarana fa dia mialatsiny global dia miarahaba global. Salama tompoko. Ny mitenteny foana no arahantsika. Amin'ny fotoana mamy, amin'ny fotoana mafana na miaraka amin'ny mpianakavy, ny spaghetti martino no ilay paty misaraka aminao. Yen Francis. Ngamba tsy ampiandranareo ela araka izany rehetrarehetra zany efa somary efa taraikiraiky ihany tsika efa hitantsika teo daholo ny amaindainy vaovao rehetrarehetra fa mirapaefana nataon'ny filoham-pirenena teo aloha sy ny filoham-pirenena mpisolo toerana ny fanafiana saky ataon'ireo jolay voatifitra eo le hiresana etra ambadika tsy hoe voasambo belona kosa ny ramatoa anankiray fa ohatrany mba nisy olona teny hoe voasambo maty ve le anankitelo voatifitra reny hoe ohatry tsy fiteny gasy ohatrany voasambo maty fa voasambo belona manina raha atao hoe voasambotra fotsiny moa zany dia vita na hoe samborina eny raha fiteny gasy ekena le izy ka teny gasy ka ekena nisonitra ny gasoil dre tsy ekena fa tahoana tsy maintsy misonitra ary dia araka nampanantenana tamin'ny omaly mialatsiny amin'ny feo voavinanao fandarana be lava be mihitsy tamina télévision anankiray dia araky ny fampanantenana tamin'ny omaly indro ny sary netiko avy any mainty rano ny ampahany vitsivitsy azo seho ihany fa dia amina giga octet maromaro moa ny sary nentina avy any i mainty rano ohatrotry ny ahoana zany zay zany no antony avako nytony sary tony hoe ohatrotry ny ahoana zany mainty rano zany hoy ny olona mbola tsy tany ny olona efa tany ndray moa dia niteny hoe mba tiana vita raha angamba nahoana zao mainty rano zao amin'izao fotoana zao ohatrotry zao izy commune urbaine ny mainty rano izay renivohiparitry ny faritry melaka morafeno be antsalova ambatomainty besalampy amin'ny ankapobeny anisan'ny toerana mahafinaritra ty mainty rano ty saiky vitavita goudron daholo ny lalana rehetrarehetra ho tapo-tanànao saiky ao satria amin'ny ankapobeny reto goudron reto goudron efa ela efa tamin'ny andro tany aloha tany tsy fantatra taona 70 taona 80 fanaizana tsy zany aza misy toerana be lalatany ihany keo be vovoka ao tapo-tanàna mainty rano ny toeram-pivavahana isa-tsokajiny saiky hita ao daholo ao ny silamo ao ny kristianina ao ihany koa nefany ny finoana nentim-paharaza ny sampandraram-panjakana rehetra koa dia hita ao atao amin'ny travaux publics zao ohatra dia ahitana reto fitaovana efa simbasimba reto kanefa reto ny fitaovan'ny PNGRC zay tokony asa fa tsy miasa hatramin'izao ny ao amin'ny hôpitaly dia anisany manana fitaovana raitra dia raitra efa simba tsy miasa daholy anisany nanana fitaovana tsara ohatran'izany hôpitaly ray any amin'ny atsimo atsinanany Madagasikara zany ho ny ty toerany ty fa dia tsisy miasa ty zao fanasana tanana lavage de main chirurgical tsy miasa amin'izay tokony ho asany eto ny toerana antsoina hoe mangatelo miona eto amin'ity hoe atro hoe ono hoe zany ny dikany miona eto daholo ireo lotable na ireo olon-dehibe amin'ny tanàna ireo chef de service karazany sy ny olom-boafidy sy ny olom-boatendry izy io toerana fifanankalozan-kevitra isaky ny lady maraina sarotra be moa ny tenenena amintsika hoe ndao mba tongava mitsangatsangana any satria ny lalana sy ny sécurité ay manaitaina be fa dia anisan'ny mahafinaritra ary hoentiko ampianoko anareo amin'izany hoentiko jerenareo roapona ny fodin'ny masoandro ao mainty rano tsy haiko nareo rehefa nijery fa tena afa mihitsy ny zavatra ho atsay ny tena tsy haiko nareo rehefa tena miandra an'io masoandro io iletiky hoe iny
ray minitra sy 7 segondra no nijanonako teo ambony tsy nitondra trépied moa fa napetraka teo ambony lakany ny appareil photo iny ny caméra iny dia teo niandry eny izy iny nandritra ny ray minitra azonareo atao manao azy 3 minitra na 4 minitra zay ataonao mandrapiletika niny masoandro tanteraka ohatsa misy zavatra etreretinao zany hatramina tsy haiko astronomie géographie histoire hatramina anthropologie ao an-tsainao daholo zany rehetrarehetra zany amin'ny mabitika sy kirika kely anao eto amboniny ty tany ty dia ny hafarany moa zany dia andriamanitra nitreretina rehefa mijery enyreny masoandro miletika reny be dia be ny zavatra azo lazainy momba ny mainty rano io fa amanaraka izy afaka itsika bebe kokoa satria na io atro hoe dikan'io zany efa tenako teo li ono hoe zay toerana fivorian'olona ndehibe ao an-tanàna eo tena anisan'ny zavatra mamperitreritra be mihitsy satria raha mitangorona amin'ny 13 mai ohatra ny olona ty fa zareo ohatra hoe mitangorona tsy olona be dia be fa olombitsy miresaka fanakalo hevitra misotro dité sy café eo ambodiny manga io ireo député tsy mera kosa aloha mera tsy hitako teo fa tsy hoe hitako teo zany olo zany akory fa hoe raha teo izy teo ny chef de service ratsokajany ao an-tanàna eo ny olon-dehibe na ny tangalamena ray aman-dreny mitangorongoreo dia fa presidentko fanaka ahoany ty fividiana ty ahoany ty resaka politique ty sy nareo kosa ny azo hoe mahisynareo ary maparako nareo dia mifandray mahafinaritra zareo ao tena mampiteana hoe andao raha ngamba ataotr' zao hoe raha Madagasikara tsarotsany iary hanaraka an'izana fandarana manaraka isika ny portrait entina aminao atao anatin'ny portrait ny tantaram-piainana lehilahy iray mpanamboatra irony vata maro afisika irony orga izany nolovainy tamin'ny dadany izay asa izay rehefa 20 taona mahery no nanatanterahany izany ny fampiresaka tamin'ny Pierdine Razafindramanana sy Kasambolamanana ny tenany eto mpamaranana ny fanamboarana ity orga ity mami amin'izao fotoana izao tena simba amin'ny orga matetika dia ny resaka feo dia ny orga teo koa mivalana amin'ny toetrandro mampivalana azy rehefa mafana mangatsika dia mivalana ny orga teo dia ny resaka registre ny registre indray tsy mamaly resaka électricité to manko électropneumatique dia indray maty le bobine le manokatra an'le spapa na le spapa anatiny to le manokatra amin'ny feo reny zany matetika maty amin'ny orga teo somokotra ery ny tenany eo ampanaovana izany naharitra teo amin'ny 4 bolana teo ny asa fanamboarana anton'izay ny tsy fisindreo fitaovana sasany amin'ny mpivarotra ho iatrany mami ny matériel alongany matetika zavatra foronina daholo ny amin'ity foronina tanana daholo na ny piano zany natony orga teo tony zany ny zavatra créena mihitsy tsy zavatra hoe vidinany mangazy zany na ohatr'izany zavatra tao tanana dia zay ny tena manahirana azy ary asa mila faharetana izy na ny piano na ny orga manamboatra ireo zava-maneno rehetra mami saingy ny fanamboarana orga no tena nanavanana azy asa nolovainy tamin'ny irainy izany ka tsy nanahirana azy firy teo amin'ny teo foana zany hatram'izay niaraka tamin'ny nanao natambolaniana tsara dia manampy anazy manao miasa miaraka aminy zany dia efa aveo moa zany dia maty izy dia nanjary tsy maintsy nitimbiasako le asany niezaka nanatsara trano ny asany mami nandritra izay fotoana izay anisan'izany ohatra ny nidirany tany amin'ny reny fikambanana fianarana mozika ireny ohatra ny nafinaritra le resaka teo amin'ny fanamboarana dia eny ndafaka mitendry eny fa mitendry kiry fa tsy hoe mpitendry bia zany fa manana notion zany na resaka klasika na ka reny raha hoe eny rehefa karazavany moa dia tsy maintsy mahay kely foana rehefa manamboatra ianao tamin'ny fanamboarana zamanko miasa amina école de musique efatra zao ny esaka eto Antananarivo eto dia ny anakary tamin'ireo zao efa namianako certificat fotsafotsiny zany izy hoe mba mahafapo azy le asa fanaoko zany tao anatin'izay 20 taona nanaovany io asa io izay
anisany tadidiny mami ny nanamboarany orgue tany Tomasina. Tsy maintsy miverina tatia zany nanamboatra ny akora dia zay vao miverina tany ray nefa zany eritretra hoe efa vita le zavatra dia efa ny akordazy nataoko farany dia tapaka le kody dia tsy amo tsy zavatra sanokitana fa tsy maintsy niakatra ty-Antananarivo dia miverina ray ny afaka ny pitson'iny. Zay zany tena hitako hoe manahirina lefa le mivoakotsy ireny. Mahavelona ny mami hatreto ny fanamboarana zava-maneno raha ny filazany na izany aza maniry ny anangana orinasa lehibe ny tenany. Mijano eo amin'ny fanamboarana izay orgue simba izay ihany aloha hatreto i mami efa miroso amin'ny fanamboarana tsikelikely izany ny tenany atsoatsy mba ahafahany mivarotra sy manatsara ny fivelomany. Tantarany mami izay ary narahantsika teo izay. Anohy ny fotoana isika jery ny hoy ianao. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Amin'ny androany ara dia resaka ny mikasika ai-maitso iray isika ao anatin'ny hoy ianao. Andao iarahana mijery aloha hoe inona izany ai-maitso izany ianao no asaina ihany koa mamantatra izany. Inona ny anaran'ity zavatra ity amin'ny teny frantsay? Tsy haiko. Kotomila. Mbola tsy hitako mihitsy zay no ke asoanina ve sasa asoanina satria mbola tsy fahitako. Tsy haiko fa kotomila fotsiny fantako. Fatao amin'ny lasary. Céleri ty amin'ny teny gasy fa amin'ny teny frantsay tsy fantako zao. Fanaovana amin'ny lasopy. Dia amin'ny resaka paty. Kotomila. Fanaovana ino itony kotomila itony? Fatao amin'ny lasopy iny. Mety hoe inona ny anarany amin'ny teny vahiny? Zany tsy fantatro. Kotomila sa persil? Tsy haiko. Kotomila. Amin'ny teny français? Kotomila tsy haiko. Kotomila. Tsy mahafantatra an'iny amin'ny teny français zao fa kotomila ny ahafantarako any. Ohatrany fanaovana épice composé any reny. Ty kotomila fampiasa amin'ny lasopy ka lasopy chinoise ty tsara mihitsy. Kotomila fanaovana lasopy zay nga mahafalalaka an'iny aloha. Dia mety hoe inona ny anarany amin'ny teny frantsay na amin'ny teny vazaha? Tsy haiko. Kotomila. Kotomila zany ve tsy teny frantsay? Afaka rofoko. Céleri. Céleri ihany fahalalako anazy. Amin'ny lasopy. Afaka atao jus koa fanafody. Amin'izay hoe ino ty amin'ny teny frantsay? Persil. Teny gasy? Tsy misy amin'ny teny gasy. Dia fampiasa amin'iny izy itony? Fampiasa amin'ny sakafo izy zany. Ohatra hoe atao haingo-tsakafo zany. Kotomila tompoko. Dia fampiasa amin'iny izy itony? Fampiasa amin'ny proposé. Tena zavatra voamarika zany tena le olona tokony ahay an'le izy no tsy nahay an'le izy ary le olona tsy de retreretina any amina hoy ianao hafa izy reny reny zao matetika tsy de mahay loatra le zavatra mahay daholo ny akabeazan'le olona retreretika ty kosa ve tsy hainy très diso le teny an'le olona tokony retreretika hoe ahay iny. Ai-maitso iray misy hanitra na irony hoe plante aromatique irony français surpo ny kotomila coriandre no fiantso azy amin'ny teny frantsay ianao tomaty didiny anarany amin'ny scientifique dia ao anatin'ny hoe famille des apiacées ny nom scientifique any coriandrum sativum zany hoe coriandre sativa sativa ny vary mantsy oriza sativa le dikan'izany tsy vita tsy atao vita Madagasikara le izy fa eo zao fanontaniana mipetraka aty amiko hoe inona tonga an'le izy kotomila. Raha ny valiny dia hoe kotomily no fiantso izany kotomila izany. Kotomily na any amin'zareo ao Maurice zao misy manakaikaiky an'izay hoe kotomily zany hoe mety tanimany no mety nazahoana izay fiteny izay tsy fantatra amin'ny Mauriciana mantsy mazana teny malagasy teny malagasy mety nakany ihany koa zay io tsy mazava loatra hoe sady tsy avy teny Mauriciana Maurice Moïse mo tsisy olona ngeto créole ny tao dia ireo karana avy any Ceylan
tamin'izany fotoana zany zay Sri Lanka amin'izao fotoana zao le izy zay lasa nifindra monina makatsy le zareo tamoul ny karana maintimainty hoditra reny ny tena betsaka ato amin'ity Maurice ty ka sao de teny avy any amin'zareo tsy fantatro. Zay ny mikasika an'iny kotomiliny ny zanam-pandarana solity sisa no arahantsika. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Manana fikasana handrarany fiantsenana amin'ny andro alahady ao Italie ny fanjakana ny fitondrana fiantsenana mihitsy zany ny tazomana ny fomba netindrazana misy eo amin'ny fianakaviana tsirairay no anton'izao fepetra ho raisina izao fikasana vaovao izany moa zany hoarahantsika ny fanazavana. Le gouvernement italien veut interdire. Araka ny nambarany Luigi Di Maio dia veriasina ny fomba amam-panaon'ireo fianakaviana italiana hatramin'ny nahazoan'ireo mpivarotra ao Italia mivoa alahady nanomboka ny taona 2024. I Mario Monti filohan'ny filan-kevitry minisitra tao Italia tamin'izany fotoana no namoaka izany na dia teo azy ireo trindry avy amin'ny Eglise Katolika sy ny sendika. Amin'izao fotoana everiny fanjakana italiana fa tsy rary ny fifaninanana ataon'ireo tranombarotra lehibe amin'ireo tsena kely raha ny fanazavana. Ao Pôlana ohatra ny famerana ny lanjan'ny finoana katolika no nentina nanakanana ny fiantsenana amin'ny andro alahady. Izy ireo izay efa nandrara izany nanomboka ny fiandohan'ny taona 2024. Any amin'ny faritra sasany ao Eropa nefa dia ny fanjakana mihitsy no mampirisika ny olona amin'izay fiantsenana alahady izay mba hifaninanana amin'ny tsena ao anaty tranokala izay mamono ny tsena ho an'ireo tranombarotra lehibe. Ao Frantsa kosa ny lalana dia mametraka ho laram-pahamehana fa ny andro alahady dia natokana ankana aina fa kosa manana alahady 12 ao anatin'ny taona ny komina iray ahafahan'izy ireo manokatra ireo tranombarotra rehetra miaraka. Any amin'ireo toerana be mpizahatany kosa nefa dia tranombarotra 120 ihany no manana izay alalana mivoa alahady mandritra ny taona izay. Efa nisy filoham-pirenena manko teto raha tsy diso ny filoham-pirenena Ravalomanana efa nametraka ihany koa ny tsy ahafahana fanirina ny nataony ohatran'ny teny hoe raha ny tanjoko izy dia tsy asiana tsena andro alahady mihitsy eto amin'ity Madagasikara ity. Tsy fantatro nanavadika lasa lalàna izy na ahoana fa dia azo lazaina fa misy famarinany daholo zany rehetrarehetra zany indrindra moa fa misy fifandraisana amin'ny resaka finoana indrindra fa finoana kristianina fa eto mampatsiahy fa misy an'le tsinjorivo 22 any tsinjorivo any Tsiromandidy isaky le 22 ny tsena ao amin'ito reo ka namitotona andro ina namitotona andro ina le 22 du mois tsena foana zay ritra any Tsiromandidy Tsiromandidy tokoa. Eny ary ny météo sisa no handeha aroso aminao. Avy hatrany dia hoarahantsika ary ny vinavinan'ny toetry ny andro ho an'ny tontolo andro ny alakamisy ho avy izao raha ny dianasy sava dia isy ny anjomona ny any sava anorana kosa ny any diana amin'ny ankapeny toy izantsika midina ao amin'ny faritry ny Boeny Sofia Melaky ary Betsiboka izay hitarafana orana tandrivon-drao anao Betsiboka sy Melaky amin'iny tontolo andro iny raha ny analanjorofo indray dia saika anjomonjombona ny any amin'ny faritra iny raha toka isy ny orana tandrivon-drao na vinavinaina alaotra mangoro sy ao atsinananao izay indrindra raha eto ampovoantany ndray kosa dia orana tandrivon-drao na no vinavinaina raha amin'iny folaky ny andro iny aloha raha eto Analamanga izay tahaka izay ny Ambonilava Itasy Vakinakaratra ihany koa ary ny any faritra Haute-Matsiatra ambony zany Vatovavitona ny Atsimo-Atsinanana Iorombe Amoronmany dia isany koa ny orana izay vinavinaina ankohatry ny any amin'ny faritra Atsimo Menabe Androy Atsimo Andrefana ary Anosy izay hibalika tanteraka ny masoandro. Mety efa mananontany ihany kosa angamba le antsoina hoe fahavaratra amin'reto orana efa mitonga amin'ny tsy tapitapy reto mety reo angamba le hoe orana mampisara taona asa tsy fantatra satria 7 novambra fifidianana zay etreretina fa ao anatin'ny andro maintany maintany petraka ny baraingo fanontaniana.
mamalana fotoantsika Francis Turbo sotranao niaraka taminay hatramin'izao fotoana izao ianao ihany koa isaoranay izay tsy nisaraka taminay nianao ny tokantrano any isaorana daholo tsika rehetrarehetra isaorana mpiara-miasa rehetrarehetra ento dia te ametraka afatra ho an'ny eny tombadidika sy manodidina eny satria mety tsy tafaverinay tao raha pitso raha afaka pitso fa dia fampisehoana iarahana amin'ny Francis Turbo miaraka amin'ny tenako zany amin'ny alahady ho avy zao miroa tolakandro ao amin'ny Notre Dame de Rosaire nanaovana an'izy io zay tsy tadidiko teo no anaty trano na tokotany le izy fa dia tonga fotsiny nareo ao antomadinika le Andriamanitro inona ary ty iny foana ho a le fampisehoana hoentina ary hoasitsika adihevitra rehefa vita ny fampisehoana raha mazoto ianareo saotra tompoko veloma tompoko raha pitso ny fotoanantsika amin'ny logité mandra-piony indray ary Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny logité. Monto Plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Nanolotra anao teo ny logité. Omaly ny fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny stylo flair, pitch sy jetline. Flair, stylo pour tous. Nanolotra anao teo ny logité. Choupi, plaisir et sourire à partager. Nanolotra anao teo ny logité. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Tena manadio be mihitsy. Manarany logité miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovagna.